manokana resadresaka manokana ho an'ny logité noiratsika anio alina izao dia izao mazava ho azy resadresaka mifanarahana tamin'ny Zatia Rocher lehilahy malagasy izay niova ho vehivavy nandalo ny dingana rehetra iresam-pirenena hatramin'ny fandidiana sy maro hafa alohan'ny tantara no iresany ny momba azy rahantsika ary ny fanadidina anatin'ity portrait ity. Iza marina moa zany Zatia Rocher taizany teraka film anada ohatrany mifantany voalohany petraka aminy voalohany dia misaotra an'Andriamanitra Tompomamy nanome izao fotoana izao nahafahantsika hitafatafa amaly ny fantaninao dia zany Zatia Rocher aminy teraka tany Fianaratsoa zay fa ny ray aman-dreniko avy eto Antananarivo zany hoe valivotaka fotsiny ihany telo menada zay ny zanaky ny ray aman-dreniko dia manana zokila ary landry vavy. Nanao zay fahazazana hatrany zany zany dia efa niaraka tamin'le zokinao lasa le zandrinao vavy na nakaiky kokoa anao. Le zandriko misy elanelana taona maro ny elanelana sy le zandriko satria manana zokila dia no nibevoka ny mamako dia naniry hiteraka vavy nanao hoe koa izy dia vavy nita tao anatin'ny kibony teraka izy dia nefa lanina vokany ny zavatra ny fitaovam-piterana zay nitsenana dia fitaovam-piterana efa vavy efa mavokely loko ana vehivavy nitsenainy tamin'izay zava-nisy teo dia nalehibiazy ny tana naniry vavy tateraka mahomeko dia nalehibiazy ny ohatrohatran'izay no lehibe ohatran'ny zaza rehetra angamba ny afaka ilazako anazy. Nanaona zay fandraisana tamin'ny zaza rehetra satria tany anao zany dia efa ohatrany hoe taizany ray aman-dreninao vehivavy fanakaiky koa tamin'ny vehivavy hitana ampianarina sa lehilahy no akaikaiky koa tsy hoe tanatina école mixte foana nisy ana dia ny sekoly nisy ana olona angamba ny afaka teneniko hoe tsy nisy fahasamihafana fa niraisina ankizy amin'ny maza dia hatramin'ny kely ahy efa nametraka an'izay maziza zay. eo amin'ny fahatanirana indray ary taorian'izay nahazo fantarina avy hoe miaraka tamin'olona ianao dia azo fantarina hoe vehivavy sa hoe Bien sûr. En fait, j'étais jamais célibataire. Jusqu'à présent, je suis pas célibataire, je suis... nanana sipa tany amin'ny lycée dia tsy naharitra satria tsy naharitraritra film fiarahanay satria nandeha nivoaka tany ivelany dia le olona no fisarany toerana zany dia nisaraka izay fa mbola migarder contact autant que mpinama zay ankehitriny. Zay fivoahana tany ivelan'izay ve le fanapahakevitra le nanova tanteraka anao hiditra amin'izay tsika satria eo zany le fanontany hoe tamin'ny taona firy zay no nitranga inona ny tena nitinao hoe tena andray fanapahakevitra marina andeha handray fandidiana ny ivelany sotrany mihitsy hanovana tanteraka. Le izy ngamba tsy le hoe fanapahan-kevitra araka ny tenenao tsy afaka raha ho ahy manokana dia hoe lahatra le izy satria raha ho an'olona mijery eto ivelany dia hoe lehilahy iny angeka nivadika ao vehivavy somary sahiratsirana ihany ny tersaina amin'izay zavatra izay kanefa ho ahy tsy safidy ny raisiko
J'étais une femme qui était prisonnière dans un corps d'un homme. Vivava mifandray kontena koatra amin'ny fahazazako fa voagadra tao anatin'izay vatan-dehilahy zay tamin'ny fahatanorako koa dia efa nanomboka nina hormone nanalefaka ny hormone ny lahy tato anatin'ny vatako ary nampitombo ny hormone vavy dia nitohy ohatrohatr'izay nandehanako nanaovako opération et tout fa tsy opération nivokako à Madagascar non za efa mpivoaka à Madagascar manao vacances any ivelany manao shopping any ivelany fianakaviako maro any ivelany nanahoana fandraisan'ny fianakavianao an'izay hatramin'izay ka hatramin'izao tena hatramin'izay ka hatramin'le nisian'le fivana tanteraka isorako lehibe indrindra ary averiko foana Andriamanitra dia isorako ny fianakaviako fa fianakaviako teo foana teo akaiko teo foana ary lehibe tanatina fianakaviana kristiana averiko indray mandeha dia fianakaviana malala-tsainy fianakaviana mivelatra ary fianakaviana hoe fianakaviako zany tena nanampy ana be indrindra tamin'ny fiainako toresadresakitsika ny fanontaniana manitity andray zany zao efa ianao am'izao fotoan'izao efa vehivavy ao anatin'ny vatana vehivavy zay mantsy le fanirina nydritrana hatramin'izay manambady ianao zany zao mananjanaka misy olona miaraka aminao ve izy le fanontaniana manitikitika misy olona miaraka amiko ve eny misy olona miaraka amiko ary efa eny zay sy le olona niaraka efa talohan'le fivana ve zany efa ela angama zany hoe efa mahatonany maro manan-kevitry ny hiteraka tanteraka naloha ny hiteraka aloha tsy projet ako raha taranaka ny hoe resahana manataranaka ny anadako manataranaka ny ravaviko ny zanaka zareo zanako ihany koa ny zanaka ny zanako ihany koa fitiavana olon-droa mifara amin'ny fitiavan-tena mifarana ny eritreritra hoe anangana zaza raha zaza ray no atsangana ho mpanjaka kely dia ozy izy hoe maro ny zaza sahirana etontsika nofoko tambola fahazazako ny hoe ho pédiatre zany ndray androany rehefa ho tafita amin'ny fianarana kinano sy tateorina diso filière dia mo ny sahana zavatra maro dia tsy tanteraka le fanirina ankehitriny kosa manam-panirina ny anana association tsy lazay koa zany ngamba hoe association orphelin na orphelinat fa hoe association miaro sy manosika ny zaza sahirana anatanteraka ny nofony zany rehetra zany azo ambara mbola hoe projet mbola volavolana fandarana azy na izany zany Zatia Rocher inona ny atao amin'izao nahita toerana na ny ivelany Zatia Rocher zavatra ataoko amin'izao migérer le entreprise kely koa aloha hatreto dia ny entreprise ny Zatia le marque ZR zay efa miparitaka eriky ny tanàna marque na produit cosmétique le izy dia niteste anazy eto Madagascar zay ny tena natongavako namoaka ny vokatra voalohany aloha dia lentille de contact ohatry reto anaovako reto zay effet naturel le izy zay mifanaraka amin'ny volokoditsika malagasy dia namoaka loko karazany telo ahako
ao ny marron dia ny gris dia ny bleu. Zay mahakasika an'iny a resaresika hoe fa ifaramparana ihany amin'ny fandehanany farany apetraka ngamba zao a ahoana no teny ho atsipinao ho an'ny olona zay mijery zao mety hoe misy ny mankasitraka, misy ny tsy mankasitraka, misy ny maniry tohanao ihany koa, inona ny teny ho atsipinao amin'ireny olona karazan'olona reny? Voalohany indrindra aloha dia tsisy zavatra tanteraka ary lavoraro vao tsy miaraka mivavaka. Tsara manofy fa apetrao amin'ny tany ny tongotra hoe tsy mila manofy mihoatry ny torimaso. Ny afatrako dia hoe aza mijanona mangataka, aza mijanona mivavaka, zay voalohany indrindra. Faharoa tsara manam-paniriana nefa kosa ny anatanterahana zavatra anankiray amin'ny fiainana sarotra raha tsy misy fandavantena. Finiavana sedra maro mila fahavononana zany fizakana an'izay zavatra zay. Dia misy teny ray zay koa hoe eto amintsika naiza naiza misy atsika dia niresak'olona mandehibe. Rehefa vonona ianao, manam-paniriana ianao amin'ny teny zareo avy any atsimo zay hoe tsy ahoko, dia hoe tsy ahoko. Eny ary ankasitrana feno Zatia Rocher raiky mivahiny teto amin'ity portrait ho an'ny Legité androany ity miaraka mandram-pianao anao. Misaotra betsaka tompoko anareo napetrahano ahy dia veloma ho anareo any tokantrano any.